Bonjour, bonjour. Voalohany moa miarahaba antsika jiaby tratran'ny taona vaovao 2020. Enga anie ity taona vaovao 2020 ity zany hitondra soa sy meva amintsika jiaby na lehilahy na viavy, na ankizy na tanora na antitra. Ty moa misy video ataoko ty zany, ezako zany izy ty ataoko amin'ny teny gasy officiel mba misy ahafantaran'ny gasy rehetra ny tiako lazaina. Alohan'ny hidirantsika amin'ny votoatin'ilay video zany, mamela za zany anareo hi-presenter tenako vetivety. Za moa tsy iza fa Babou Film. Babou Film gasy zany, ahaizan'ny maro za, avy Diego, mpanao film sady mpamorona, realisateur zany, producteur. Mipetraka amin'ny France, gasy ray, gasy reny. Ka video ty zany tsy ino moa video ty fa video zany ataoko izy ty fangatahana, fangatahana ataoko amreo namana sasany tia manambanimbany, namana sasany tia manambanimbany ny artiste gasy avaizo, maro ma- misy zany, tsy maro be fa misy zany, namana tia manambanimbany zany ny artiste gasy avaizo, anisan'ny andefasako hafatra ty zany zokibe hajaina Koto lehilahy mahitso ambo. Hajaiko izy satria za anisan'ny fan azy satria izy olo avy eo izy olon-dehibe sady olona anisan'ny manam-pahaizana. Ya. Satria misy tenin'ny sasany mandehandeha hoe ny mpihira gasy ava io zany hoe mamorona fatifatin-kira, hiram-pitiavana fotsiny, efa tsy ohatran'ny mpihira taloha, Tiako anao, Bertrand tsy madigny bigy, tsy tambarako amin'olo, sitran'ny solo, tsy ambelako mandeha sely, ngôma za. Ka ne nidina ambany hono ny niveau-n'ny public gasy satria tia fatifaty ny hiram-pitiavana, tia fatifaty ny hiram-pitiavana ataon'ny mpihira vahio zany. Zany zany mamp- zany zany no mampidina ny niveau-n'ny public gasy ankehitriny. Mampalahelo resaka zany. Ka moa ve olona mamorona hiram-pitiavana ve ry havako aby? Tompoko, hajaina, tsy artiste, ny hiram-pitiavana ve tsy hira? Ny atao hoe artiste ange na mpanakanto ange ny mpamorona zavakanto e, na art na kanto reny zany, na mpandika ny zavakanto efa niforonin'ny olona sasany. Ny interpreter zany ka ohatra zegny hoe comedien, peintre, ecrivain, danseur, chanteur, musicien, compositeur, DJ sy ny sisa sy ny sisa, regny zany atao hoe mpanakanto. Ny famoronana zavakanto ange tsy limité e, ohatra ny artiste rehetra Ary miteny hoe efa mpihira vahio zany tsy mahay mamoron-kira fa hiram-pitiavana fotsiny. Tsy kaka ohatra zany hira taloha zany, mpihira taloha zany. Ataontsika zany tarika Malio. Maro ange hiran'i Malio taloha ireny anie hiram-pitiavana e. Hiram-pitiavana maro be. Mety tsy tsy azon'ny sasany tsy tadidin'ny sasany angamba zay na hoe miteniteny foana e. Voilà. Amezako ohatra vitsivitsy zany farakely reny, Mimoza, Ratranao no feriko, Ny tena fitia. Hiran'i Mahaleo jiaby reny, hiram-pitiavana maro be. Ao koa zany mpihira, maro be mpihira gasy taloha ohatran'ny Bessa sy Lola reny, Henri Ratsimbazafy, Voahangy, ny Sakelidala na Eric Manana, Bodo sy Poopy reny. Base-n'ny hira reny hira hiram-pitiavana, hiram-pitiavana daholo. Ya. Andeha antsika teto faritany iny zany hoe sombisombiny zany isan-taonan'ny mpihira afovoan-tany zany Antananarivo. Ndao antsika teto faritany. Andeha anatsimo antsika. Hitanareo, tadidinareo zany Tompoko Lahy Raindimby. Hiran'ireny, base-n'ny hiran'ireny presque hiram-pitiavana. E alaintsika ohatra koa zany ry Tirka reny, Terakaly, Tearano, Tsiliva, Tsivahiny, Azolahy reny, Dada de Fort Dauphin. Reny manao hiram-pitiavana ireny. Angaha tsy artiste ireny? Fatifatin-kira angaha hirany ireny? Ha? Tsy tsy mpihira vahio ireny? Eh, iny zany io. Ka andeha koa tsika zany andeha anandrefana, andeha faritany Majunga. Raisitsika ohatra zany hoe eh, le grand maître Tianjama. Ho avy Vanessa reny hiran'i Tianjama reny, eh, Soanada, andeha Ambanja, hiram-pitiavana reny tompoko. Hiran'ny tompoko Laklo Majanga reny presque hiram-pitiavana reny, hiran'i Jean Rigo. Aleo tsika hivadika antsinanana koa angala echantillon any antsinanana, faritany Tamatave zany. Iry tarika Kayamba reny jiaby, hiran'ny Kayamba reny jiaby presque hiram-pitiavana ankabeazany, presque 80 pour cent. Ya, hiran'i Dede de Fenerive reny, iry hiran'i Oza Jerome reny, Dorlis reny, Jean Fredy reny. Iny zany ny antsinanana, ndao tsika andeha anavaratra. Haka sombisombiny kely koa tsika exemple hely zegny, ny artiste avy any avaratra, mpihira avy any avaratra, alaintsika ohatra zany le roi du salegy Jaojoby, maro be nge hiran'i Jaojoby hiram-pitiavana, i Ralima regny, eh Tiako regny, za tsy zanak'Ampagnarivo regny, maro be, Vamba anao nomaly regny, raisintsika ohatra koa zegny ry Dedes regny, iry Babaïky regny, iry Zakaria regny, iry Jerry Marcos regny, angaha regny fatifatin'ny mpihira regny an? Reny manao hiram-pitiavana daholo reny, tsy artiste angaha reny? Iny zany momba an'iny, momba ny momba an'iny zany. Na hoe ny tsy gasy fotsiny na amin'ny mpihira ivelany zany, avy ivelany, star international mondial reny, amerikana sy ny eoropeana reny, maro be hirany reny mi-base amin'ny hiram-pitiavana. Aleoko aleoko ohatra zany hoe iry Percy Sledge, Dolly Parton ndray, Tina Turner, Lionel Richie, Whitney Houston, Mariah Carey, Beatles, Scorpion reny, Phil Collins, maro be tsy voatanisa manao hiram-pitiavana aby. Donc tsy mahay mozika zany reny ary public ny mankafy reny, fan reny zany nidina ambany niveau ny public reny. Oh, aoka aloha e, aoka aloha mba aza miteniteny e, aza miteniteny, zay. Misy koa sasany niteny hoe ny mpihira vahizo hono efa tsy manao hira rythme maha malagasy intsony fa efa makamaka tahaka hira avy any ivelany. Simba hono ny kolontsaina malagasy. Diso anao anao niteny an'izay sady mandainga. Possible anao mety tsy diso, possible anao mety tsy tsy mandainga fa mety tsy maharaka tantara, tsy maharaka actualité, zany hoe tsy maharaka zava-misy. Ka zavaiko aminao zany izy. Ah, satria mahadiso anazy na hoe anao zany tsy maharaka anazy satria maro be mbola maro mitombo isan'andro isan'andro ny mpihira vaizo manao rythme. Nentim-paharazana gasy, ny mpihira gasy zany ava io zany mbola manao musique traditionnelle malgache, ohatra rythme vakodrazana regny, basesa, salegy, batrelaka, kilalaka, tsapika, antosy, be dia be. Omeko ohatra zany anao re ireo chanteur antsika reo sady mbola mampiasa instrument traditionnel reny aby zareo, ohatra hoe omeko ohatra anao ry Wawa Konka re, ry Dady Love, Siska, ry Angela, Barinjaka, Likoa Kininiky, Fafasy, Kapepeky, tarika zaza kanto. Antsika mahay zany jeune zaza mbola ankizy zany zaza kanto. Le mihira hoe tsy mahalala menatry io tamle Barea nalaza iny zany, tam Barea teo zany e. Rena zaza vahizo reny tsy zaza taloha sady mampiasa instrument traditionnel. Iny zany ohatra, mbola maro zany tiako tenenina, mbola maro ny artiste vahizo manao hira nentim-paharazana. Ka ny maha, zao zany mahatonga an'io e, misy ohabolana avy any avaratra zany ny atao hoe, misy ohabolana avy any zany hoe ny mahalafo, ny mahalafo zany ny lamba amy labotika, isak'olona zany amy safidy. Amy safidinazy, isak'olona amy safidinazy. Za zany mahalafo lamba anatin'ny labotika, isak'olona zany amy safidinazy. Io zany resaka zavakanto zany au choix, au choix zany io. Zay manavanana anao ihany no ataonao. Omeko exemple anao amin'ireo artiste française amina mpihira, mpihira français zany. Misy mpihira français marobe ne manao musique traditionnelle, marobe. Maro koa manao rythme vahiny. Ohatra hoe rythme rock and roll reny. Johnny, tompokolahy Johnny Hallyday ne manao rock and roll sy le vagabond reny manao rock and roll. Nefa rock and roll tsy français namorona rock and roll sy ny sa fa, fa rythme américain reny. Ohatra ny rap reny, rap américain namorona. Monde, maro be monde entier manao an'ireny. Misy rappeur français, ohatra Benny B reny. Ka tsy hitako ny tsy mahamety an'izany. Tsy hitako hoe zany, ino zany le critique tokony atao amin'ny mpihira gasy avaizo. Zay ka satria rehefa mpihira gasy ava io zany manao rythme ohatran'ireny zany, maka tahaka rythme vahiny zany atao hoe mpihira inona ty atao hoe tsy mahay mozika sady manimba ny kolontsaina kolontsaina antsika. Kanefa na mpihira gasy taloha anie maro koa anie manao maka rythme avy any ivelany maka nefa legende-tsika zany. Amezako ohatra anao re tarika balafomanga reny, tarika balafomanga reny manao manao rock reny. Ary Henri Ratsimbazafy reny, misy maromaro hiran'i Henri Ratsima Henri Ratsimbazafy, rythme vahiny ary mihira amin'ny teny vahiny teny frantsay koa izy anatin'iny fa tsy teny gasy. Ohatra hoe lamba blanc reny, sa rythme sega, rythme sega tsy rythme gasy. Tarika rosy, maro be hiran'ny rosy rythme vahiny, misy rythme soukous, misy rythme manao sodafy, reggae, anatin'ny hiran'ny rosy aby jiaby zay. A, maro be ohatra hoe raisintsika hoe tarika Rembilanja, Kiaka, Famaky, Image 4, reny manao rythme hard rock sy metal. Ka tsy mahay mozika ve olona reny? A, lasa very ve ny kolontsaina malagasy zany tamin'ny androny reny? Ya, manaraka. Hoy ny sasany hoe tsy nianatra mozika ny mpihira gasy ava io satria manao playback. Eto tsika hiditra amle playback. Ya, manao playback. Oh, oui, grave be. Grave be le tantara. Satria makamaka makamaka inona ty hiran'olo instru-n'olo any zany tendrena sy asiana fatifatina parole zany de efa avoaka. Zay le playback zany. Ka ny playback aloha azavaiko zany ny playback zany mikasika an'izany. Voalohany moa tsy gasy avaizo namorona ny playback. Efa nisy efa ela io eran-tany. Tsy gasy avaizo io eran-tany efa nisy an'io. Ary tsy midika ny olona nanao playback tsy tsy artiste, tsy mahay mozika. Zay ary misy koa zany playback zany maka instru-n'olona anao a de asianao parole iny zany iny playback fa misy playback anao mihitsy manorina mamorona ny instrument instru-nao instrumental anao zany amin'ny façon-nao tompony zany de eo anao mijery parole iny koa zany mbola anisan'ny playback anaran'iny. Ka mahatonga reny anie tompoko misy antony e, tsy hoe tsy fahaizana mozika, mahatonga reny, mahatonga olona manao an'ireny noho ny fivoarana, noho ny fivoarana, noho ny fisian'ny teknolojia, zany hoe ny fisian'ny teknolojia sy ny logiciel, logiciel mahasolo ny instrument de musique rehetra am'izao fotoana sady haingana ny famoahana famoahana zany le le ina ty le le hira zany fa tsy ohatran'ny taloha zany zany mahatonga am'izao fotoana efa tsy amam-bola na aman-taonina ohatran'ny taloha fa tsy amam-bolona aman-taona zay ohatran'ny taloha zany ny ny fanamboarana hira zany ka zay ny atao hoe fivoarana Amin'ny pays mandroso fa zay ny ny technique zay ny méthode zay mizaha système isan'andro zany pays mandroso reny zany hoe mahamora ma ity facilité zany ny zavatra atao mahaingana le zavatra atao zay le développement rapide raha ohatra firenena tia handroso zany na tiana na tsy tiana tsy maintsy mizaha technique zany zany mahamora mankamora le fiainana mankamora zavatra atao zany zay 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 le izy ka Kanefa, raha miresaka zany zany ny olona fa misy sasany mamalankira koa. Mamalankira fa mikritika, ah sasany fa miteny hoe ah mahavoantsika gasy, azon'ny fivoarana variana maka tahaka, oh lery se tompoko ô, ianao tsy variana maka tahaka io mba eh est ce que mba mahavita maneho exemple aminay vahoaka? Ka ny tiako tenenina manomboka zao, anao variana tsy maka tahaka manomboka zao tompo, aza ampiasana, aza mampiasa fitaovana zavatra avy ivelany intsony anao fa manaova miaina amin'ny zava-misy, miverena amin'ny fomba nentim-paharazana talohan'ny gasy iny mba mba hariaharian'i Madagasikara zany e. Ianao mi-critique miaro ah kolontsaina simba patati patata mi-critique le artiste vahizo io. Ka ny tiako tenenina raha misy fiara zany anao na misy moto ambidio na omeo olona mandehana tongotra anao, gasy taloha mandeha tongotra, tomobily io zany io tsy antsika namorona an'io antsika tsy mahay an'io avy ivelany fa maka tahaka anie antsika amizay. Ya, na raha misy portable zany anao, ordinateur portable any tranonao na ampiasana, aza ampiasana intsony, ataova don, omeo olona na ambidio. Ary téléphone reny, aza mampiasa téléphone anao manomboka izao zany android reny fa ny téléphone omeo olona satria le gasy taloha tsy mampiasa téléphone. Tsisy télé, aza mijery télé. Aza manao Facebook, aza mandeha manao connexion. Apetrao ary aza miankanjo rehefa mandeha miboaka na manaova salaka, sadika reny na kitamby, na mandeha amin'ny bureau na mandeha l'école na mandeha aiza na mandeha miasa zany. Ya, aza manao kiraro, gasy manao pieds nus. Ary mitondrasa le hitanao le saboa na pilotra reny na ina ty kakazo ampanjakaben'ny tany reny, iny zany solon'ny mallette. Taloha zany rehefa mivoaka zany le le gasy taloha zany tsy maintsy misy kobay zany na saboa kely na iny, iny zany solon'ny mallette, mallette reny tsy atsika ny namorona mallette, iny makataka iny avy ivelany iny, aza mampiasa reny mintsy, aza mampiasa costume zany, tonga de mandeha bureau zany mandeha miasa manaova kitamby, zay. Anao le hoe miteniteny hoe le mpihira vahizo makataka maka aza makataka anao ataovy zay zavatra zay ary ndao mi-demenage anao miverina mijery lavabato na la grotte reny tany tranon'ny gasy taloha fa vazaha no nampianatra antsika tsika nakataka nipetraka amy trano vato amy trano voilà zay zay tiako tenena iny mikasika an'iny manaraka misy koa zany ny olona zay mitantara hoe Nisy olona zany hoe izy nianatra nitendry nandalina mozika ela be sady mahay. Rehefa nihira izy na namoaka hira, tsy nalaza sady tsy tian'olona nefa olona nianatra, nianatra nitendry izy. Tsotra ny valiny zegny, tsotra. Tsy voatery ange ny olona mahay mitendry ange tsy maintsy mahay mamorona hira. Zay ny iray. Tsy voatery olo mahay mitendry ka tsy maintsy mahay mamorona hira. Ary tsy voatery olo mahay mitendry ka tsy maintsy mahay mihira. Zay. Zany mahatonga misy olona zany izy bassiste, izy mijanona maha bassiste anazy mandra-pivolezany mozika. Zany misy olona zany mahay clavier, grave be, mijanona claviste izy mandra-pijanonany mozika. Mila fahaiza-manao ny famoronana famoronan-kira io ary sarotra, anisan'ny tena travitrave. Aza sous-estimer ny mpihira vahizo. Eh, maro amy zareo nianatra mozika, nianatra chorale, mahay note, mahay gamme. Voilà, zegny. Ka eto tsika hiditra amin'ny resaka tohizantsika zegny resaka playback. Playback io zany tena iza nanomboka tamin'ny année 80 tena nampa nisy la mode na la mode na la mode du playback io. Tamizay ny hoe nisy rythme disco reny, rythme disco, nandeha house music, rap, dance machine, dance floor, be da be e rythme, nisy rnb tafarafara, nisy ragga, dancehall, afrobeat reny, afro trap reny, iny zany rythme, iny zany nalaza. Ary re mpihira maro be le mpihira star international nanao an'ireny ohatra hoe Bonne M reny, reny manao playback reny, Abba reny, taty afara nisy ry Britney Spears, nisy Rihanna, Beyonce, Magic System, Diamond, Flavour, Maitre Gims reny, Dadju, DJ Antoine, Akon, Ariana Grande, est ce que reny zany tsy artiste? Ha? Fahitana olona reny zany tsy artiste? Ataonao tsy mahay mozika zany reny? Fa izy zany miaina amin'ny zava-misy, io au choix izy niteneny teo au choix. Misy hoe anao zany artiste mandeha mampiasa musicien, instrument en groupe, groupe ino ty grand complet. Misy zany artiste zao mpihira zao manao playback, re international au choix. Misy olo tena malaza milliardaire nio erantany io au choix fa tsy hoe ky rehefa rehefa gasy ava izy manao zavatra ohatra reny ao ny micritique ao ny manambany aoka re tompoko ajanony fanambaniana ny artiste tsika gasy ava izy zay eto koa ny sasany misy miteny koa fa manaraka sasany miteny hoe ny mpihira gasy ava izy hoe maka hiran'olona efa vita reny zany ovana rythme efa tsy mamorona manimba hiran'ny sasany ohatra ny lehilahy manam-bola mampirafy nataon'i Big MJ reny tompoko nareo namana jena ny interprète na reprise na remix na cover tsy gasy ava izy ange namorona reny reny efa nisy efa ela na artiste gasy taloha fa manao an'iny mais zao ohatra nareo hoe misy grand vedette tsika zao Njakatiana légende-tsika artiste taloha firy raha ny interprété Njakatiana hiran'ny Bao Angel Viavy Rose reny fa natao Njakatiana hiran'ny Bessa Slor maro be ny interprété Njakatiana amezako ohatra koa anareo zegny Francisco ny interprété maro be hiran'ny Dedes ny interprété Francisco Théo Rakotovao zegny ny interprété ina ty mivolezanao ny Parson Jacques reny tsy mahay mozika zany reny tsy artiste zany reny ajanony resaka jalousie aza miteniteny foana ya iny zany exemple omeko anao ny artiste gasy fa omeko anao zegny artiste international le manao interprète malaza eran'izao tontolo zao koa izy anisany malaza le legende reny Rod Stewart reny hainao reny manao interprète ankabeazany hirany Bonnie Tyler reny Michael Bolton reny maro be na tompoko la Johnny Hallyday 200 hirany hirany anatin'ny hirany hirany Johnny Hallyday hira interprète avokoa tompoko zegny izy ka rehefa gasy zany manao zavatra zany gasy ava io zany tsy maintsy tifirina atao midina ny public fa tsy alefa lavitra mihitsy zany hoe finaritra amy critique ka teniko ampodiko farany zegny oka ajanona fanambaniana sy critique mpihira gasy ava izy io artiste tsika zareo io reharehan'ny malagasy jiaby matoa zareo malaza tsy nandehandeha ho azy misy ny fahaiza-manao ananan'izy ireo ary mamorona raha mahay. tsy finaritra mikritiky, ya, tsy finaritra manambanimbany ny tsara vitan'ny sasany. Ary ny tena mahavariana toujours titre hira côtier foana no tenitenenina voatonontonona. Bertrand tsy madiny bigy, tsy tambaraka amin'olo, voalaka lakile, babany amba masiro, an? An? Zay zany hafatra zany. Kanefa na mpihira vahiny zao Antananarivo anie mba manao playback, mba manao hiram-pitiavana e. An? Ohatra amezako ohatra zany anao zany iry Marion reny, Monsieur Saïda, Ariane Joy, Chantal, Joany, Rakrotsy, base base ny hira reny anie hiram-pitiavana tompoko e. An? Ka ny farany amaranako izy, za aloha fier amin'ny artiste gasy io tsy ankanavaka. Tsy ankanavaka maneran'i Madagascar, amin'ny fahasarotan'ny vidim-piainana zao tsy mitratra miakatra zao be zao, zareo mbola mahavita miezaka miketriky tsy kivy, miady irery, a tsy kivy zany miady irery, jusqu'à zareo zany tafavoaka malaza, mandeha tournée eran'i Madagascar jusque ivelany aty, a grand bravo anareo artiste vahizo, grand bravo anareo ny relève. Ya, ary tohiza fa tsara ny ezaka nataonareo, Andriamanitra anampy anareo ary zay public manaona anareo hatramin'ny farany. Bon, merci nareo jiaby nitandregny vidéo ty am jusqu'en farany, amin'ny magnaraka koa, ciao ciao, cœur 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 ho an'olo jiaby. Veloma.